Manatra ny araba tomboky lasy tomboky vavy mankasitraka anao manaraka ny fahitalavitra TNTV amin'ity alina izy mahity manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny resaka politika mahakasika ny hetsika izay ataon'ireo kandidata hilatsaka ho filoham-pirenena tsy manaiky ny zoranao anatin'ny fifidianana amin'ireo lesoka everiny fa misy ao anatin'izao fanomanana ny fifidianana izao nondeha nokafatsika ity fampahalalam-baovao ity. Voatotra androany teny anivon'ny tompony andraikitra ambony eto amin'ny firenena izay tokony antefany ny fenkevitra tapaka nandritra ny fivorimbe Mahamasy Manjidy izay nataon'ireo vondron'ny kandidata teny amin'ny CCI Ivato omaly ny fenkevitra izay norafetin'izy ireo na raha izany fenkevitra izany avokoa moa ny filohana am-panjakana rehetra indrindra ny filoham-panjakana mpisolo-toerana ny filohan'ny HCC ary ny filohan'ny CENI. Erandrena tenena no hitatitra ny makasika izay. Tetsy Ambotsirohitra tao amin'ny filoham-panjakana mpisolo-toerana no nametrahany ireto kandidata ireto voalohany ny fenkevitra ny fivoriana Masy Mandidy. Mbola no amafisiny izy ireo tamin'izany fa tsy lamina ny vokatry ny fifidianana raha toka tsy iverenana diovina aloha ny lisy mpifidianana. Ny anay moa zany rehefa tonga tao zany dia nanazava araka ireny efa fantatrareo reny fa tsy manana heritreritra na dia kely azy ny hanao an'izany fanonganam-panjakana izany fa ireto kandidata izay mivondrona ao anatin'ity kolektif ity dia olona vonona hitondra vahaolana sy hitondra ny anjara biriky amin'ny fanamboarana ny fandehandraharaha eto amin'ity firenena ity. Kanefa kosa rehefa ato anatiny mahita fa betsaka ny zavatra izay manapoizina ny tontolo manodidina izao firosoantsika amin'ny fifidianana izao ka mananotanina indray ny krizy ho isy eto amin'ny firenena. Ka anisan'ny tsy mety amin'izany dia io lisy mpifidianana io ka mahatonga anay manizingizina ihany koa ny fangatahana ny fanokafana io lisy mpifidianana io. Voalohany mba hahafahan'ireo olom-pirenena rehetra tsy ankanavaka satria mitovy ny zon'ny olom-pirenena rehetra amin'ny tokony hahafahany hifidy ny olona ametrahany ny fahatokisany hitantana ny firenena mba hanome ny hoaviny mba ho tsaratsara kokoa. Ka maro ny olona izay mahafeno fepetra nefa tsy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana. Antapitrisany maro ireo. Zay zany ny voalohany. Faharoa, misy ihany koa ny anarana miverimberina imbetsaka ao anatin'ny lisy mpifidianana. Zay koa dia manapoizina an'io lista fifidianana io. Ary maro ny olona zay efa maty, efa lasa korazana tsy voa tamin'ny taona lasa akory fa misy 20 taona ny mahery ihany nefa mbola voasoratra ao anatin'ny lista. Ka ilana zany ny fanokafana io lisy mpifidianana io mba hanadiovana izany lista zany ka mba hahatonga ny fifidianana tena marina tokoa no isy eto amin'ny firenena. Fa raha mbola io lisy mpifidianana misy amin'izao fotoana zao io no entina hanatanteraka ny fifidianana dia mazava ho azy fa diany ambolohany dia efa ho diso sahady ny vokatra izay hateraka io. Ary no ny hovokany ny olona zay tsy eritreretin'ny vahoaka ho fidiny na tokony ho lany eo zay no ho tonga eo dia mbola hiverimberina sanatriany vava ny krizy ary indrindra hahazovahana ny fahantrana ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena. Milaza ny nampanantena azy ireo ny filoham-panjakana mpisolo-toerana fa andray ny andraikiny ka ampivory ireo kandidata rehetra atao anatin'ny fotoana fohy ahafahana mikaroka vahaolana miaraka. Azo lazaina ary fa manana ray aman-dreny mba afaka mihaino ihany ny vahoaka malagasy fa tsy ohatran'ny sasany izay manampitsofina io lista elektoraly na ireo zavatra izay natsikafina tao dia hanao recoupement ihany koa zareo zany hoe zony ihany koa zany ary adidiny ny manao ny fanadihadina eo amin'ny mahamarim-pototra ireo zavatra izay noresahany tao ary eo anatrehan'izay dia eo ihany koa zareo mandray ny fepetra zay everina fa tokony ho raisiny. Maro tsy vitan'izany ihany fa anatin'ny fotoana fohy zany dia andray hamory ireo tompon'andraikitra samy hafa izy
notohon'le resaka izay ny fanaovanay teo taorin'izay dia nizotrana keny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandorenana izy ireo nanatitra ny fenkevitra ho an'ny filohan'ny HCC ary farany dia nanatitra ny an'ny filohan'ny CENI teny alarobia milaza ny tsy hemitra amin'izao fitakiana ataon'izao moa ireo vondron'ny kandida ka miandry ny 2 ora izay napetraka izy ireo amaliny ireo tompon'andraikitra isantsokadin'izy ireo ny fenkevitra izay nalefan'izy ireo tany amin'ny tsirairay avy horantsika ny faranjavana mila andraisana fepetra ireo zavatra no resantsika omaly ka nanomeya 72 heures izahay tsy hoe akory ultimatum fa maiky donc mila fanapahan-kevitra faran'zaingany izay hoe raha mitombona kosa ny zavatra mitenentsika dia tokony misy fepetra raisina izay fandraisana andraikitra izay no nandrasana amin'zareo satria nitenena hoe mampisy ayay fatratra io fifidianana io hisiosoka ary retoretorety daholo ny profony izany ka izany osoka izany tsy tonga foana fa nisy olona izay nanao ataontsika hoe nanao azy io na fananino na tsy fananina na ina ny antony na ho aniza dia mila fandraisana andraikitra ka izay fanapahan-kevitra raisin'zareo izay no mila hoeninay faran'zaingana na alohan'io 72 heures raha tsy maninona ny teny koa izy hoe afaka ampioniko daholo nareo kandida rehetra na mitovy hevitra na tsy mitovy hevitra ka dia ho ampanatsony tsy haiko hoe roviana izay zavatra izay ary miakina amin'ny fahavononanay rehetra ihany koa fa izay moa efa nilaza hoe izahay vonona amin'ny fampiantsoana an'ireo kandida rehetra ireo dia miandry izany tsika izay fandraisana andraikitra izay manoloana ny savorovory misy eto amin'ny firenena dia milaza ihany koa ny sekretera jeneraly ny SSM na ny syndicat ny mpiasa malagasy fa tokony hisy hatrany ny fijerena foton'ireo lesoka misy ao anatin'izao fikarakarana ny fifidianana izao mba tsy hiverimberena n'ireo olana izay efa nisy teto Madagasikara manoloana ny tsy fanekena ny voka-pifidianana fanazavana raha ohatra raha ka hoe ho alefa amin'izao io fifidianana io raha sanatria ve misy tsy lany eo amin'ny premier tour fotsiny dia anaiky ny voka-pifidianana eo ve zay olona tsy lany eo zao izy mbola matoky tena be fa hoe ho lany dia hoe alefaso ny fifidianana fa zavatra efa nitranga teto amin'ny firenena gne zany laza hoe alefaso ny fifidianana fa rehefa aveo voaka ny vidim-pifidianana dia mandeha ny fitoriana dia hoe tsy misy alabaty tao sy ny sisa efa tara loatra nefa ny amin'izay tsy aleo ve misoroka deny zao dia mbola tsy mitranga le olana fa raha izao lozika an'izao aloha zany dia ampisavorovory antsika mianakavy io mangataka ny tompony andraikitra rehetrarehetra zay mba ho tonga saina andray andraikitra mifanaraka amin'ny tena fototry ny olana fa tsy avadika resaka politika fotsiny le zavatra fa jerevo ifotony ny olana mikasika ny fifidianana io izay ny mahakasika ireo kandida ilatsaka ho filoham-pirenena izay mbola maniry ny siny fijerena ifotony mahakasika ireo olana heverin'izy ireo fa misy ao anatin'ny fikarakarana sy ny firosoana ao anatin'ny fifidianana esan-kilan'izay teo anivon'ny senina ny voamiramaly eo tena misahana ny fifidianana dia efa nanome sy nametrapetraka ireo toromarika tokony ho arahany ireo mpifidy izay vonona hiatrika izay fifidianana filoham-pirenena izay fandrazana Drakoto lalana telo no izoran'ny mpifidy mandritra ny 7 volana novambra izao hanatanterahany ny adidy masiny ho an'ny firenena tsy ahivona fa ny kara-pifidianana sy ny kara-panondrom-pirenena no entina amin'izany zany eto andeha hanatanteraka ny fandatsaham-batony dia ezahana ampahafantarina antsika mpifidy ny fomba rehetrarehetra atao mandra-voakany ao anatin'ny birao fifidianana eto moa zany dia miverifie manamarina izy fa tsy mbola mifidy ilay olona amin'ny fametra amin'ny ankibetanany mbola tsy misy encre indélébile dia manamarina koa zany ny assesseur voalohany hoe ao anatin'ny lisy mpifidianana ilay mpifidy tonga zany miaraka zay tsy maintsy miaraka amin'ny kara-pifidianana sy ny kara-panondro zany tiako marina moa zany fa afaka mifidy amin'ny lalan'ny permis de conduire na passeport ihany koa ny olona anankiray eto moa zany amin'ny assesseur faharoa dia alohan'ny anomezana an'ilay bulletin tokana an'ilay mpifidy dia manazava mahakasika ny fomba famoretana an'ilay bulletin tokana ny assesseur faharoa ary ny bulletin ampiasaina zany dia tsy maintsy misy an'ilay soni anankiroa zay nanaovana tirage au sort alohan'ny sokafa amin'ny birao mpifidianana isoloara zany ato
ahafahan'ilay olona manao maneno safidiny zany. Ny mpifidy moa zany a dia omena safidy hoe na ampiasa stylo izy a ametraka an'ilay X na koa ampiasa an'ilay cachet izay efa apetraka eny anivon'ny bureau-pifidianana avokoa zany. Iny zany zao le mpifidy a sady asehony asehony amin'ny président bureau-pifidianana fa lay bulletin tokana misy soni anankiroa no nampiasainy ary dia ampidiriny anatin'ny vata fandatsaham-bato zany. Rehefa vita zay dia makeo amin'ny mpitantsorana na sekretera zany izy a zay tsy maintsy na soni no apetrany tandrifiny anarany ao anaty lisy mpifidianana na sonia na lavitondro zany. Rehefa vita n'ilay soni zany satria mahay manao soni ilay olona dia eto amin'ny dingana farany izy a dia mametraka ny encre indélébile amin'ny ankibetanany avia dia iny encre indélébile iny a ahafahana mametra azy zany a tsy afaka hifidy tsony any amin'ny toerakafa fa ndray mandeha ihany a no ahafaha mifidy. Ny vato alatsaka moa dia marihana fa misy ny soni roa amin'ny mpikambana ao amin'ny birao fandatsaham-bato. Marihana fa ireo mpikambana ireo dia ny maraina ny andron'ny fifidianana no atao fisarihana. Tiako marihana zany fa ny bulletin tokana na ny bulletin unique izay ampiasaina amin'ny fifidianana izay atao amin'ny fahafitony volana novambra dia bulletin tokana tahaka an'izao zany izay tsy misy tsony an'ity soratra hoe modèle ty a fa efa madio daholo. Dia ny bulletin tokana ampiasaina dia tsy maintsy misy a soni anankiroa an'ilay membre bureau-pifidianana izay natao tirage au sort eo alohan'ny fotoana iatombohan'ny fandatsaham-bato. Zay zany a anisan'ny zava-dehibe amin'ny fampiasana bulletin tokana zany. Dia ny bulletin tokana izay navoaka ny CNI a natonta avy any Afrique du Sud ary nalaina ao anatin'ilay bureau de vote misy an'ilay mpifidy any no ampiasaina. Manaraka ny fanapa-kevitry ny be sy ny maro ny CNI amin'ny asa ataony miankina amin'ny faneken'ny candidat rehetra sy ny vahoaka malagasy na tsy. Ny fanapa-kevitry ireo mpanao politika ny hetsika ataony raha tsy izany dia mbola mifikitra hatrany amin'ny fanatanterahana ny antanatohatry ny asany araka ny voafaritry ny lalàna ny eo anivon'ny CNI araka ny fanazavan'ny filohany. Hoarantsika izay fanazavan'izay. Maro ny fangatanana nataon'ireo kandida ilatsaka fidiana filoham-pirenena tsy manaiky ny tanterahana izany fifidianana izany amin'ny daty ny 7 novambra miantefa mivantana amin'ny voamira malotena misahana ny fifidianana. Isan'izany ohatra ny fanokafana indray ny lisy mpifidianana, eo koa ny famerenana mijery ireo pitsopitsony maro nambaran'izy ireo fa tsy tomombana. Tsy afaka ny anatanteraka ny fandrin'ireo kandida ireo anefa ny CNI raha toa ka tsy ny kandida rehetra no mangataka izany na ihany koa ny vahoaka malagasy. Arak'izany ny lalàna trano no mibaiko ny CNI amin'ny antanatohatra andehanana amin'ny fikarakarana ny fifidianana raha toa ka tsy misy ny hevitra ekeny be sy ny maro. Demokrasia tsika dia enotsika daholy ny hevitry ny ankilany ny hevitry ny andaniny zany. Tsy misy olana zany zavatra zany. Raha ohatra ny tia mahita ny consensus ny be sy ny maro tsika manomboka amin'ny consensus ny candidat consensus tsika rehetrarehetra malagasy ny CNI mbola veriko ihany tsy anohariny amin'ny fanapahan-kevitry ny be sy ny maro. Fa raha tsy misy zay consensus zay, tsy misy ny consensus ny candidat, tsy misy ny consensus ny be sy ny maro, ny lalàna ny lalam-panorenana ary ny 7 novembre no androsotsika. Tsika indray zao efa akaiky kely ny 7 novembre mazava be zany zavatra lazaiko zany. Lafo vao afa-tanteraka kosa indray misedra olana amin'izao fotoana izao ireo mpiasa eo anivon'ny cité na ny centre d'information technique et économique tamin'ny volana Mai lasa teo mantsy izy ireo vao nandray karama volana janoary. Arak'izany dia karama 9 volana no mbola tsy voarain'izy ireo ka nanao fitokonana tetsy amin'ny foibe toerana tetsy Ambohimiandra ireto mpiasa ireto androany. Teny an-toerana Ronaldo Randrianjafy.
Efa ho valo volana zao reto mpiasan'ny site na centre d'information technique et économique reto no tsy nandray karama. Izany hoe ny volana janoary 2024 izy ireo no nahazo izany farany. Izy ireo izay manatanteraka hatrany ny asany atsakasy sy andavany kanefa tsy nijery amin'ny famahana ny olana ny mpampiasa. Raha ny fanazavan'izy ireo tsy fantatra na izotra makany amin'ny famonoana ny site no tanjon'ireo mpampiasa na inona. Manoloana izany dia mitokana etsy amin'ny foibeterana etsy Ambomiandry izy ireo manomboka androany ary tsy farany izany raha tsy misy ny vahaolana raha ny fanazavana. Fitikona nataonay eto alohan'ny sity Ambohimandrana ity moa dia fitakina ny karamanay 7 volana tsy azo. Ny zavatra nisy dia tamin'ity taona 2024 ity mbola tsy nandray karama izay fa tsy indray mandeha ihany tamin'ny volana May izay karamanay volana janvier zany izy io. Efa nisy taona ihany izay nanaitra amin'ny mpampiasa tamin'ny volana avril dia nametraka fangatahana tsoratra izay mpiasa napetraka tamin'ny mpitatana tamin'ny fotoana io dia tsy nahazo valiny. Miala moa io mpampiasa io zany tamin'ny mpitatana io tamin'ny volana juillet dia nampiantso PCA indray izay nangataka mbava indray hoe ahoana le situation dia hatramin'izao nefa mbola tsy nisy karama andraisina dia izay zany mahatonga anay manao an'izao fitokonana izao. Ny antony fitokonana moa dia efa nilazaiko teo hoe fangatahana fitakiana ny karama. Efa nanao dingana imbetsaka izay raha ny resaka ny fanatrehana dia efa nandeha koa izay tany amin'ny tribunal tany amin'ny inspection du travail dia hiditra tribunal zany zao ny raharaha nefa mbola tsy mihetsika ihany izy dia efa nairana ny tompon'andraikitra rehetra izay afaka mba mandray andraikitra na ny fanjakana na ireo mpiara-miombonantoka tsy indrinay manokana amin'izany moa zany ny ambassade de France izay anisany ihany koa mba nanao subvention en site ao anatin'izay 2.5 taona nisy site izay dia izay zany ny antony anaovanay an'izao fitokonana izao. Itoy foana zany ty fitokonana ity satria karama zany ange fantatritsika rehetrarehetra fa fiveloman'ny mpiasa zany amin'ireo mpiara-miasa aminareo dia efa betsaka ny tsy nandefa ny zanany mianatra tsony ny sakafo tena zara raha misy fitazomanaina zany ny ainanay tao anatin'izay 7 volana izay betsaka nefa tsy mampiasa ny jirama tsony fa mandeha hatramin'ny labozia dia ahoana moa izay no hijanona amin'izao nefa ny 7 volana dia tsy hijanona zany izay raha tsy azo ny karamanay. Zavatra ara-dalàna zany zavatra zany tsy hoe misy zavatra hafa fa fitakiana karama fivelomana le izy. Manao antsoava amin'ny mpiara-miombonantoka aminy ary koa ny ambassade de France izay efa nanampy sy nanohana azy ireo hatramin'izay sy izay rehetra nahazo tombontsoa tamin'ny site nandritra ny 2.5 taona nisiny ihany koa izy ireo mba hanampy amin'ny fitadiavana vahaolana amin'izao aretina mahazo azy izao raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao ny fampianarana kosa voafetra ho 200 ao amin'ny kilasy voalohany no raisin'ny sampam-pampianarana teny sinoa eny Anjerimanontolo eny Ankatso araka nambarana ny tompon'andraikitra ao anatin'izany sampam-pampianarana izany. Ny tsy fampian'ny foto-drafitrasa sy ny mpampianatra isahana ireo mpianatra ireo no antony io. Efa maro anefa ankehitriny ny tanora malagasy sy liana amin'ny fianarana ny teny sinoa noho ny fiakaran'ny Chine amin'ireo laharana 5 voalohany amin'ny firenena manan-karena indrindra izany hoe manana mpandraharaha maro raha ho amin'ny eto Madagasikara dia ny fandrarana renakibon'ny tany sy ny sehatry ny varotra ny tena ahitana ireo teratany sinoa ireo. Fanazavana. Efa mibetsaka ny tanora malagasy liana amin'ny fianarana teny sinoa amin'izao fotoana izao antony ny fahatanjahan'ny Chine amin'ny sehatry ny fandrarana ka mampianaka manerana izao tontolo izao ny orinasa sinoa. Ho antsika eto Madagasikara efa saika anjakan'ny sinoa avokoa ny sehatrasa rehetra indrindra ireo sehatrasa goavana toy ny fitrandrahana renakibon'ny tany sy ny sehatry ny varotra. Noho izany betsaka ny teratany sinoa mila mpandika teny hanamora ny fifandraisany amin'ireo mpandraraha malagasy. Fantatra nefa fa tsy afaka mandray fa tsy mpianatra 200 isan-taona ao amin'ny taona voalohany ny sampam-pampianarana teny sinoa eny amin'ny Université n'Antananarivo araka ny fanazavany tompon'andraikitra voalohany amin'izany sampam-pampianarana izany. Fianarana zany idirana atao amin'ny Institut Confucius misy mizara roa le fampianarana arosinay. Misy zany le fianarana hoe azona maripahaizana licence dia iny satria ny licence moa zany dia omen'ny faculté des lettres et sciences humaines dia isan-taona misy test d'entrée zany idirana dia voafetra ihany ny toerana satria eo amin'ny 200 iseo ihany zany ny zakan'ny Institut Confucius dia tsy maintsy le maiko satria teo zao nisy 500 sy 300 no mieritreritra hiditra tato amin'ny Institut Confucius fa ny 200 tamindreo ihany raisinay dia ireo le tena mahay zany no hoe voaray.
Fatotosaina nanomboka androany etsy Andavamamba ny Forum des Métiers andiany fasivy miamatianina trany ity hetsika ity natao mba hanampiana tosika ireo tanora marefo ananan'izy ireo asa mendrika sy maharitra mahavelotena fifanankalozan-kevitra momba ny tontolon'ny asa torolalana fampiofanana sy fifandrona eo amin'ireo samy tanora amin'izay sehatra ny asa izay moa no atao anatin'izany Forum de l'Emploi izany fanazavana. Ny 3.20 faingo 900 ny tanora malagasy tafiditra eo amin'ny sehatry ny asa no manao asa tsy zarizary ary tsy misy afa-tsy ny ray apatelo ny tanora manana asa ara-dalàna ihany no mahazo fifanarahana araka-asa matotra antontanisana avoakan'ny DSL Madagasikara tao anatin'ny fandarana asa Gautich ny taona 2024. Olana maro no miteraka faharefona araka-asa ho an'ny tanora malagasy. Isan'ny goavana indrindra amin'izany ny tsy fahampian'ny fahalalana, ny tsy fahampian'ny traikefa takiany sehatra asa misy, ny tsy fahampian'ny fiofanana. Mihamaro ny tanora tody eo amin'ny taona tokony hidirana amin'ny sehatry ny asa nefa tsy maharaka ny tolotra asa misy. Nanambara ny mpikarakara ny Forum des Métiers fa ezaka goavana ilana fifandrombonana ny fampananana asa ho an'ny tanora eto amintsika. Tanjona goavana ao anatin'ilay Forum des Métiers voalohany indrindra ahafahan'ny ankizy mivelatra mahalala hoe inona avy ny zavatra misy eto Madagasikara, inona avy ny asa misy eto, inona ny orinasa misy eto ary ahafahan'ireo manitsy bebe koa amin'ny fianarana izay ataony ary manakaiky tanjona ao anatin'ilay Forum des Métiers ihany koa manko dia mampiena ny elanelana misy eo amin'ny fianarana izay atao eny an-tsekoly sy ny asa misy eto Madagasikara ary manome an'izay haingam-panahy ho an'ireo ankizy ahafahany mijery hoe ito ny fianarana atao fa ay misy an'izao asa zao misy eto Madagasikara. Tao izay ny antony anampian'ireo mpiara-monina antoka maro amin'izao fotoana izao satria hitanareo ao anatiny misy banky izao hitanareo misy assurance ao anatiny rehefa misy ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-monina antoka maromaro eo dia ahafahana manao mampitombo bebe koa ny asa fa efa misy paikady ao ambadik'izay tiana ho atao izany hoe tsy mbola tiako avoaka zao ilay satria paikady izay tena ho atao atoriana izany dia hikatsika bebe koa ahoana ny anampiana bebe koa an'ireo tanora mba hiasa satria raha jerevantsika angaman'ireo entreprise rehetrarehetra miara-miasa amin'izao fotoana izao amin'ireo tanora izay voakasika angamba mety 3 na 400 ihany ny tena tanora hoe voaray. Hitanareo ny entreprise angambany tsy afaka mandray an'izay olona rehetrarehetra izay tanora misy fa misy ihany koa ny structure ao anatiny fa efa manana paikady izay izay ho avy ato ho ato ho avoakanay amin'ny fahaforotonan'ny le Gautich amin'ny heritaona hikatsika bebe koa an'ireo entreprise faran'izay kely sy ny kely ary ny antonontonona mba ahafahany izy ireo mivoatra amin'ny fiainana. Miamitombo isatrany ireo tanora miara-mentana ao anatin'ny Forum des Métiers isan-taona. Raha natokana ho an'ny tanora avy eo anivon'ny SOS Village ny hetsika tany am-boalohany dia efa misokatra ho an'ireo tanora hafa izany ankehitriny satria raha ho an'ity andiany fasivy ity dia efa nahitana fandraisana anjara an'ireo mpianatra kilasy fahavalo ka hatramin'ny mpianatry ny université avy amin'ny faritra Analamanga, ny faritra Vakinakaratra, ny faritra Antsinanana. Ampiavaka izao andiany izao ihany koa ny fifanaovantsony mpiara-miasa eo amin'ny SOS Village amin'ireo mpiara-miombonantoka vaovao toa ny BNI Madagasikara, ny Kentia Formation ary ny Youthcan First. Vaovao avy anivon'ny polisy-pirenena kosa lehilahy iray tokony ho 27 taona no voasambotry ny polisy-pirenena amin'ny sahanany Adelokabevava Sakelika fahatelo ny zoma 7 ny volana Oktobra lasa teo teny amin'ny faritra Ambohitra Rahabahiny noho ny resaka halatra fiara fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny polisy-pirenena. Manoloana ireo fitarahana maro voaray makasika ny fahaverezana fiara teto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra sy ny manodidina tao anatin'ny volana vitsy izay dia nanao fanadihadiana manokana ny sampandrarahan'ny polisy-pirenena misahana ny Adelokabevava Sakelika fahatelo izay miandraikitra manokana ny fahaverezana fiara sy ny kojakoja ka teo no nahatratrarana ity lehilahy iray ity. Fiara miisa 3 no efa azony nandritra ny volana Septambra sy Oktobra teo. Lehilahy anankiray no tratra tao anatin'ny fitsiriana ary marihana fa ny fomba fangalaran'ny fiara dia mitovitovy hatrany satria rehefa mangalatra izy dia mody manao mampiseho kilema amin'ny mpamily. Rehefa sodokany imo mpamily
dia manana fo malemy ka rehefa irahany ity lehilahy ity ny mpamily izay analavitra amin'ny fiara nitondra hoe hibata entana na hividy zavatra dia amin'ny fotoana iny no ararotiny ity lehilahy mitondra ny fiaran'ny mpamily mitsoaka. Marihana fa efa manana fanalahidy maromaro io lehilahy io satria raha fitantaran'ny mpamily vely fiara dia misy ny mitondra ny fanalahidy miaraka tamin'ilay fanirahana izay nataon'ity lehilahy Clément ity. Rehefa tratra moa io lehilahy io ka nampanatsoana daholo ireto tompon-draharaha izay nametraka fitarainana teto anivon'ny sampana raha izay iadidinay dia nanaiky daholo izy ireo ary tsy niambahamba miteny hoe io lehilahy tokoa ilay nangalatra ny fiaran'izy ireo. Ary rehefa nandeha ny fisavana tamin'ny tranon'io lehilahy io dia hita tao avokoa ireo akanjo fanaovany izay nientiny nanatotosa ireo fangalanan'ireo izay namarininy ireto tompona fiara very ireto. No tanana vonjy-maika anamponja moa ity lehilahy ity rehefa avy nandalo fampanoavana ny alatsinainy faha 12 ny volana oktobra teo. Fa efa misokatra ihany koa ny fidirana mpianatra ho polisy ao anatin'ity fanazavana ity no hitondrana aminao misimisy kokoa mahakasika izay. Araka ny fantatry ny be sy ny maro dia misy amin'izao fotoan'izao ny fampidirana ho mpianatra ho polisy ny alahady faha 1 ny volana novambra taona 2024 amin'ny 3 no fidiran'ny mpianatra ho commissaire de police eny Ivato. Ny alahady faha 20 ny volana novambra taona 2024 kosa no hiditra ireo mpianatra officier de police. Raha tsy ivona dia sokajy roa no hidirana eny amin'ny sekolim-pirenena ambony ho polisy eny Ivato dia ny sokajy ny mpianatra ho commissaire de police sy ny sokajy ny mpianatra ho officier de police. Tamin'ity taona 2024 ity dia nisy 20 ireo mpianatra ho commissaire de police, 30 kosa ireo mpianatra ho officier de police. Fomba roa no ahafahana manao ny fifaninanana hiditra ho mpianatra police, eo ny fifaninanana mivantana sy ny fifaninanana arak'asa. Ny mari-pahaizana takiana kosa dia bac +4 ho an'ny mpianatra ho commissaire de police ary bac +2 ho an'ny mpianatra ho officier de police. Misy ny fetra-taona farany ahafahana miatrika izany fifaninanana izany ho an'ny fifaninanana mivantana ary misy ihany koa ny toe-batana takiana. Ny didim-pitondrana mifehy fifaninanana andraisana ho mpianatra ho polisy no mamaritra ny antsipiriany sy ny fepetra rehetra takiana amin'izany. Aorian'izao fampahalalam-baovao izao dia isy ny fandaranao manokana raha anao eto amin'ny fahitalavitra TNTV, fandarana izay anasana Nandriamatoa Aingo Rasolofijao kandida laharana voalohany ary dia mbola asenatra ny ianao tsy saraka amin'ny fahitalavitra TNTV. Ny sampana fampahalalam-baovao dia manofinao amin'ny raha mpiso indray, mametraka ny mandrapitafa tompo kilasy tompo vavy.